Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Rehefa mino dia mino. Miteny aminao olony Kristy hoe manàna finoana. Araka ny filazantsara Marka toko faha-11 andininy faha-22 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Manàna finoana an'Andriamanitra. Mila mino fa efa nandray ianao rehefa mangataka, dia ho azonao izany. Araka ny ao amin'ny Filazantsara Marka toko faha-11 andininy faha-24 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Koa lazaiko aminareo, na inona na inona tononinareo amin'ny fivavahana sy angatahanareo, dia minoa fa efa nandray ianareo, dia ho azonareo izany. Sahia aza miakanakana. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsara Marka toko faha-11 andininy faha-23 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Lazaiko aminareo marina tokoa, na zovy na zovy no hilaza amin'ity tendrombohitra ity hoe, Mifindrà, ka mianjerà any an-dranomasina, ka tsy miakanakana ao am-pony, fa hino fa ho tonga ny zavatra lazainy, dia ho azony izany. Avelao hiakatra ny finoana e! Vavaka isika. Ray ô, mino aho, tena mino aho, fa tsy misy zava-mahagaga tsy hainao atao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô.